Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Ny fon'ilay menaky ny ainy. Dia tenin'i Randrianiaina Andoharisoa Alain Robin na Andon'ny Maraina. Ireo mpandray anjara, Daniela, Louise, Alain. Gaston, Faly. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Dia gaga hoe nahoana ny sasany no galabina amin'ny harem-be ka manontany ny ory, ny hafa kosa mitrongy vao homana. Afera ratsy ny ao ambadika nampirehareha ny sasany. Henjana ianao ra-patro ô! Oay! Iza koa ary ity olona manakana ahy ity? Tsy taxi moto aho ka! Azafady re e! Miala tsiny amin'ny fanelingelenana. Tsy dia izay loatra fa saika mba hila vonjy aminao aho raha azo atao. Ah! Ka inona ary no azoko anampiana anao e? Tsy izany fa very aty amin'ity toerana ity aho nefa tsy misy na iza na iza fantatro aty. Izany ve? Fa inona ny anton-dianao taty ka nahavery anao toy izao? Nisy nifanao fotoana tamiko hoe hampiasa ahy. Tsy nanana saran-dalana aho fa olon-kafa tsara sitrapo no nangoraka dia niantoka ny saran-dalako. Aiza izany io olona nifanao fotoana taminao io? Eto no fanaovanay fotoana satria eto ny faran'ny taxi-brousse. Sendra efa ho tamy ihany kosa izy fa ianao no tsy maharitra e! Raha za ianao an, andrasana ihany izy aloha. Vao maraina be tamin'ny 6 nefa niandry teto. Ahoana tsara? Efa amin'ny 6 hariva ange izao e! Sady efa maizimaizina satria ririnina ny andro. Ka izay indrindra! Za nefa mbola tsy nihinana n'inon'inona hatramin'izao, sady mangatsiaka be. Jereo tokoa ity ianao, mangovitra sy mipararetra sady reraka be. Ny akanjo tokana tsy vitan'izay fa manify dia manify. Izay no olako io ramose ka asa raha mba misy azonao hanampiana ahy. Azafady aloha e! Ranto aloha ny fiantso ahy fa hafahafa be amiko ny mandre anao miantso ahy amin'izany an! Eny ary ry Ranto mantsy e! Faly mahafantatra anao aho. Ny ahy kosa finaritra. Hum! Tsara anarana kosa ianao izany an! Angamba. Fa inona no mampiseto anao? Ny anarana mampody mandry fa ny fiainana tsy lavorary e! Hum hum! Aza miteny an'izany e! Mikakà dia ataovy ambony ny moral. Misaotra na dia izany ihany aza e! Eny e! Tsy misy azoko atao anao moa amin'izao andro hariva be izao raha tsy hoe miandry andro maraina. Nefa ho aiza ianao? Ny andro ity efa maizina be sady varian-dresaka teto isika. Tena tsy mahafantatra an'iza n'iza aty aho satria lavitra be any Ankadivoribe any no misy anay. Misy dadatoanay ihany mipetraka aty saingy tsy fantatro hoe aiza ho aiza ety. Hum? Toa variana be ianao fa ahoana? Ohatry, sady tsy miteny intsony. Ah? Ah, tsy izany fa sahiran-kevitra aho eto mandinika ny fomba hanampiana anao ka. Za anefa ity maika hody. Somary tsy milamina ny tanàna misy anay ka. Zao ary e! Raha mety aminao dia entiko mankany amiko aloha ianao dia rahampitso hita eo izay hanampiana anao. Raha tsy misy olana amin'ny vady aman-janakao? Aha, mbola tsy manana aloha hatreto ka. Mipetra-drery raha ny marimarina kokoa. Manofa trano aho satria lavitra ihany koa ny tanindrazan'ny tena e! Dia avy niasa aho hitanao io. Hay, azafady re fa nanahirana anao aho. Hum, tsy maninona mihitsy izany ka. Miakara fa efa hariva be koa izao ny andro e. Oay, fa naninona tampoka teo koa ty? Tsika nefa aty amin'ny toerana mangina be tsy azo ijanonana mihitsy. Tena nijanona tsy nety nandeha intsony ity izy. Ah, aleo aloha ampangalana sisiny dia hojerena ny momba azy e. Azafady fa mampidina anao aho a. Tsy maninona ka, isika ary tratran'ny tsy fidiny ko. Inona ny azoko anampiana anao? Raha mahay mekanika ianao izao dia tsy maninona fa andao hiara-io simentika e! Sendra mba maneso ahy ary izany. Iza no mahalala ko tena le bobine mihitsy ange ny olana e! Dia ahoana izany? Hum, tsy misy azo atao fa tsy maintsy manosika izany tsika. Fa mbola lavitra be angaha misy ny tranonao? Euh, tokotokony eo amin'ny iray mamasa-bary eo sisa raha dia tongotra. Andao ary fa hifanampiantsika ny manosika azy e! Aleo atosiko e! Ianao ary reraka izao tratran'ny mandeha tongotra be indray. Efa mba nisy tohan'aina kely aloha tamin'ilay kafe sy mofo novidianao teo e! Eh! Dia rehefa any an-trano maka aina tsara fa herezo moramora ary aloha ny ity e! Tony koa nge rehefa hanondra an'izay tsy voasakana e! Sady raha tsy efa amin'ny tena ilana azy mihitsy tsy manao ohatran'izao izy. Reto misy olona manantona sao dia afaka manampy antsika? Ohatran'ny olon-dratsy ary ry zalahy reto izany ko! Jereo fa avy hatrany dia misosososo be aty amintsika daholo ry zalahy izany. Eny tokoa, inona ny atao? Aa, aza mihetsiketsika ao aorianako ao mihitsy aloha ianao fa avy ireto dia hipetraka raha izao ataony izao a! Inona re ny atao e? Avelao izay ry zalahy fa tsy. Inona ary ireto ataonareo ireto e? Hay! Oh! Nahoana no mamely tampoka ohatran'izany e? Vonjeo! Vonjeo ilay olona! Vonjeo! Avelao izy fa hoentinareo aiza e? An? Avelao aho! Fanina koa izany. Nisy nanirina mafy tao amin'ny atiko tao. Mihodina amiko ny tany aman-danitra. Ah! Fa aiza ary aza izany? Kay, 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 kay. Manaintaina be koa nge izany lohako izany e. Very hafananako. Lasa any zalahy any ny fananako. Sendra an'izay jiolahy sy tontakely mpitsetitra sy mpamantam-bonona. Aleo aloha hitsangana moramora dia hamonjy tanàna fa tena efa maraina be koa izany andro izany. Dia ahoana izany ny fananako? Ilay tovovavy koa mampalahelo, lasan-dry zalahy any. Inona no mampitangorona ny olona vao maraina eto izany e? An? Tena misy vehivavy mitsirara io an! Ary toa. Mbola tsy mahatsiaro tena foana ity tovovavy ity. Noheverina fa efa maty mihitsy ara. Soa fa nirahina ny fokonolona nanampy hanatitra azy tety a. Araka ny valin'ny fitoriana natao teo aloha dia araha-maso akaiky ny toe-pahasalamako noho io ranom-panafody hafahafa natsindrona tamiko io. Oay, fa maninona eto aho? Aiza izany? Hay taitra ianao! Aza mbola mihetsika mahery ianao sao hiala ny fantsona mamatsy rivotra manampy ny fiainanao e! Fa maninona aho? Dia iza ianao? Aa, mbola reraka be hoa ianao fa aza misaintsaina lalina an'izany aloha. Aza matahotra fa tsy olon-dratsy aho akory. Hay, zay vao tadidiko. Ha, sendra ny olon-dratsy isika. Sendra ny tsy nampoizina isika e. Fananana lasan-dry zalahy, ny tena saika nandao ny tany. Eh, mafy ny manjo ny zanak'olombelona raha ohatran'izao ka. Vokatry ny fitiavan-tenan'ny sasany daholo izao e. Saingy tsy fantatr'izy ireo fa ny 99 andro ihany no azo ireo fa ny iray andro farany tsy ho zakany mihitsy. Mampalahelo e! Samia mahereza tsika e! Ato no misy ary finaritra. Mandrosoa e. Mandrosoa dia mipetrapetraha. Misaotra. Mahafinaritra kosa aty izany a! Aiza koa? Mety hoe vao sambany ianao no nanitsaka ny tokonam-baravarako dia milaza an'izany. Hitako. Milamindamina ery. Na dia tokantranon-dehilahy aza. Ianao koa dia mahita lazaina ka! Arahabaina aloha tsika fa samy tsisy maty fo aman'aina e! Izany tokoa. Misaotra anao ihany koa niantoka ny saram-pitsaboana rehetra tamiko fa zava-dehibe amiko ny vitanao. Tsy misy tokony hisaoranao re ny amin'izany e! Adidiko eo amin'ny fiaraha-monina manodidina ahy ihany no nataoko fa tsy misy inona akory. Andraso eo aloha handeha haka ranom-boankazo vetivety aho hosotrointsika. Natolotra anao teo. Ny fon'ilay menaky ny ainy. Dia peniny Randrianiaina Andoharisoa Alain Robin na Andon'ny Maraina. Ireo mpandray anjara, Daniela, Louise, Alain. Gaston, Faly. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Mbola hitohy.